ny zava-misy ny situation iarahantsika rehetrarehetra mahita. Misy ny hetsy-bahoaka ny taky ny zavatra maharary azy, ary tsy vahoaka vitsivitsy fa ataoko fa efa tsapa fa ny ankamaroan'ny vahoaka ary eraky ny Madagasikara, satria rehefa ny sehatra rehetrarehetra ny mihetsika, ny mpiasam-panjakana, ny mpivarotra, ny mpianatra, ny tanora, ny olon-dehibe, dia ny zavatra tokony tanterahan'ny fitondrana dia ny mihaino ny vahoaka, satria na ny ipetrahan'ny mpitondra fanjakana teo amin'ny toerana dia tamin'ny alalan'ny fifidianana resaka vahoaka. Any zany resaka legalité, fa miala ny légitimité-nao raha ohatra ka tsy nitanterahanao ny zavatra nampanantenanao ny vahoaka. Ary ny vahoaka tsy adala. Ny hetsy-bahoaka ameo hasiny foana ny hetsy-bahoaka. Rehefa mitaky izy tanteraha, fa tsy sanatriny zany mitaky izy dia ny famoretagna, répression, mialokaloka amin'ny resaka lalàna atsika, zay le tsy mety. Ka ny ataontsika amizao dia mandamina an'izay resaka fandaminana ny zavatra takiany vahoaka zay. Mila filaminana ny olona rehetrarehetra. Sarotra anao hitondra amin'ny resaka famoretana iambenana amin'ny basy. Ka ny angatahany samby tokony handray anjara, handray andraikitra ny rehetrarehetra, hitady zay fitonina, hitady foana zay mahasoa ny vahoaka malagasy, satria ny tombotsoa ambony ny tanindrazana dia ny tombotsoa ambony vahoaka malagasy. Ary eto satria efa mahita fa tabataba ny SADC, ny Union Européenne, ny Union Africaine azafady, ny Union Européenne moa isorana fa tena magnaja tsara amin'ny resaka safidim-bahoaka. Misy mitabataba any malagasy aloha ny tompony Madagasikara, zay vao ny firenena hafa. Ary atsika tsy tokony mbola hanindrahindra sainam-pirenena ny vahiny hafa, satria manjary mandrangitra namana vahiny zay tansika fa mifandramatra ny resaka resam-pirenena amin'izao fotoana zao. Aza mbola aderadera reny sainam-pirenena n'izao na sainam-pirenena zao tsy tony miketo, fa isika zay firenena hanasoa ny Madagasikara, zay firenena hanampy ny Madagasikara, raisintsika an-tanandroa, atsika tsy manavaka. Ary ny mahazatra atsika moa zany rehefa izy tonga saigny dia arahaba soa, arahaba tsara. Fa fanentanana foana zany no ataoko aokatsika ifankatia, indrindra fa ny atao agnatin'ny folo alindahy. Za aloha dia tsy mankasitraka ny siny disadisa anatiny mpitandro ny filaminana rehetrarehetra zany, ny tafika malagasy, ny gendarmerie nationale, ny polisy mpirenena. Reo zany mpitandro filaminana tokony ho tandroka ary ny vozony. Fa singaniko manokana ny manamboninahitra miaramila sy ny gendarme lasitra raitsika, samy nampianarina tao amin'ny akademia miaramila. Ka miresahina atsika fa ny fiovana amizao io tsy zavatra hoe antery na atao hoe forcé, fa tsy maintsy miainga amin'ny zavatra takiany vahoaka atsika. Ino no anovana an'izay zavatra rehetrarehetra avy ambany miakatra, ka dia samy atsika mandray lesona amin'ny zavatra rehetrarehetra nitranga, fa samby ny teny abetsika hoe ny vahoaka ny mametraka ary ny vahoaka koa manala. Tianao lazaina dia zao vita iny ny dingana voalohany amin'ny tolo lazaina atao amin'ny fampantsoana ny Madagasikara. Dingana voalohany fananganana, première mi-temps, deuxième mi-temps fananganana, ary amin'ity fotoana fananganana ity ny tena enjana dia enjana ny lalao. Andresitsika tamin'ny première mi-temps fananganana, fananganana adingezabe no atao. Ka ny atafitany ty adingezabe tya dia point sensible anakefatra ny tsy maintsy jerentsika tsara. Ministère ny finance, ny banque centrale, ny sistantsika rehetrarehetra ary ny banque commerciale rehetrarehetra misy ao Madagasikara. Satria any amin'ireny toerana reny no amoahan'olona ny devise, ny volamena na dollar, ny devise na dollar na euro sy ny volamena
zay ilaitsika dia ilaitsika amin'ny fananganana ny toekarentsika sy koa aza amin'ny fireglena ny karamanimpiasa sensible be ty raha ty satria am'izao fotoana tsy fantatra marina hoe izy ny autorité ny tonga dia misy ny hanara ohatra hamoaka ny volamena hamoaka ny devise na euro na dollara ary hanao koa ordre de transfert any amin'ny ministère ny finance any any amin'ny banque centrale any transfert na devise ordre de transfert na devise ka mila mitanjany tsika satria ny ankabeazany économie atsika ny ankabeazany zavatra consommer eto amitsika aty Madagasikara dia afarina any avelany daholo ka raha mivoaka reo rehetrarehetra eo non seulement tsy hanana devise tsika fa rehefa ividy entana amizay tsika midina dia ambany ny sandam-bola tsika gasy dia hihalafo be nzay ny fiainana ka io tsika no mila mitandrina mijery ny sistanitsika sy ny banque centrale sy ny ministère ny finance sy ny banque commerciale rehetrarehetra sy ny trésor public mba tsy hisy vola hivoaka fotsiny amizao tsy ho voafehitsika tsony ny momba azy eny fa na ny karamanimpiasa na civilo na miaramila sy ny bourse any ankizy dia miankina amin'ny fomba fahafahatsika mifehy ireo toeran'ireo no ahafahatsika hanarina ny firenetsika taorianany tolona zay raha mahita sisoranantsika rehetrarehetra fa nahomby ka vigilance ngeza be zay mitadiavina amitsika rehetrarehetra averiko inzay mila jeretsika ankaiko aho araho maso indrindraindrindra tsika au fonctionnaire miasa any amin'ireny toerana reny ny sisy tany sy ny sisy dranomasina ny banque centrale sy ny banque commerciale isan-kisany isan'isany sy ny ministère des finances jerevo tsara reny toerana reny mba tsisy devise ivoaka mba tsisy volamena ivoaka mba tsisy ordre de transfert ny tsy nahazo alalana alefa eto ary dia manimpiteny ho an'izay mbola manana fahefana any amin'ireny toerana ireny mba tsy halaim-panahy ka hanao zavatra tsy ara-dalàna amin'ireo fananantsika malagasy eo miaitsika mihitsy no miankinan'izany zavatra zany am'izao fotoana tsy fantatra marina izy amin'ny autorité misy ny karamanimpiasa sy ny vidim-piainana atao anatin'ny fotoana fohy monja azy ka mila mitandriny tsika am'izany rehetrarehetra zany zay sy zay no izy lo maro fa dia hiverina matetitetika eto aho fa fotoana ny fananganana zao aho ary dia tsika rehetrarehetra ihany kosa fa raha tamin'ny fotoana ny fananganana tsika rehetrarehetra ihany koa ny tadiavina handray anjara mavitsika sy ho vigilant zay sy zay no izy fa dia samy tsara iaby tsika iaby